Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa, ny ty vera. Hoay toa lasa misy volofotsy akindry. Le tsy inona zany ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. La vache qui rit, au flash ny tontolo andronao. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JD. Mouchoir blanc, mouchoir Mouchoir blanc, beaucoup plus qu'un mouchoir. Ilma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Zoma faina amby folo ny volana aogositra 2024 miaravantsika rehetra tompoko klasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fampalalam-baovao ireto avy ny lohatenitsika. Voafidin'ireo lehibe ny antoko ho an'ny filoha mpanohitra eto Madagasikara ny filoha teo aloha marika Ravalomanana. Mitsipaka ny fista ny fanjakana tamin'ilay tetiandro mpampianarana PSE nokasaina ho ampiarina ny tetikasa roina nanao fanambarana androany. Tafatsangana amin'izao fotoana izao ny rafitra miady amin'ny eloka tao amin'ny fitaovan-tserasera na ny loi sur la cybercriminalité. Ankoatr'ireny vaovao notanterana tamintsika teo ireny dia maro ihany koa ireo vaovao izay hoarantsika atao anatin'ny Le JD anioalina tahaka izany ny fampahafantarana ny politika ankapobeny ny fanjakana na ny PGE izay natolotry ny Premier ministre tenenivo ny anteny miram-pirenena androany anisan'ny hoarantsika izany fa ankoatr'izay dia tsara ihany koa mampahafantarantsika ampijery ny tokantrano any fa izy vahiny ihany koa ny Le JD amin'ity takariva ity dia tsy izy izany fa Mon père Gabriel Randria Nantenaina izay sekretera ny fivondronamben'ny évêque eto Madagasikara izy no misahana ny serasera amin'ny fandalovan'ny papa eto Madagasikara izy ny fanentanana ataony sy fanamariana izay hoentiny ka isany vahiny atao anatin'ny Le JD izy amin'ity alina ity andeha matomboka ary ny fampalalam-baovao ao anatin'ny alaunina. Araka ny efa natsidika teo dia isan'ny hoarantsika atao anatin'ny Le JD anatin'ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao ny mikasika ny fifidianana satria dia nankatoavin'ny gouvernementa omaly ny daty ny 17 novambra izay naroso ny CENI anatanterana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina eto Madagasikara. Tsy miova araka izany ireo tetiandro napetraka anatotosana izany efa vonona manoloana izay ireo kandida maniry ny irotsaka ben'ny tanàna izay tafaresaka tamin'ny Piadina Razafindramanana sy Anja Rakotonoray ny androany hoarantsika ary ny fito-baovao entin'izy mianada. Nivoaka ny alarobia lasa teo ny didim-panjakana manainga ny mpifidy hanao ny adidiny ny 17 novambra ho avy izao. Araka izany dia misokatra ho an'ireo kandida irotsaka ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny fametrahana ny antota taratasy firotsako vidiny ny 19 aogositra ka hatramin'ny alakamisy 12 septambra ho avy izao eny anivon'ireo OVEG. Ny 18 septambra ho avy izao nivoaka ny lisitra ireo kandida miaraka amin'ny toerana isy ny biro-pifidianana izany hoe 10 andro mialoha ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. Misokatra manomboka ny talata 10 novambra ho avy izao ny fampielezan-kevitra manomboka amin'ny 9 maraina ary tsy farana raha tsy ny sasakalo ny 15 novambra 2024. Samy naneho ny heviny mikasika ireo tetiandro anatotosana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ireo kandida. Misotra ny fitonam-panjakana fa miaino izy ireo ary ny aino ny etaetanay ny kikany maro satria tena tsy afenina fa hoe betsaka zany no nitovhevitra tao anatin'iny hoe rehefa tapitra ny fimpitobesana dia tapitra. Ny ka manokana anatananareo renivohitra dia efa hitanareo fa manomboka mipotra zany ny alternative fa tsy hoe ny antoko everina ho lehibe matanjaka anakiroa foana
no hita de zay zany ny atenainay hoe mba hitombo ny taux de participation. Misy ny fampanantenana ny amin'ny fijerena lisym-pifidianana ny idéal na ny ataontsika hoe lafatra aloha dia hoe voajery izay resaka lisym-pifidianana izay ary tsy hisy tomika izay aloha ny tsara indrindra fa mino izahay fa hiezaka ny eo anivon'ny senia anao ny ezaka rehetra ahafahana mijery izay ahafahana mampiditra an'ireo olona tsy tafiditra ao anaty lisitra ao anatin'izany lisitra hiatrehana ny fifidianana ho ben'ny tanàna izany. Araka io daty ny fifidianana io dia ny 12 septambra ho avy izao no mitsahatra ny feptom-piasana ireo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina amperinasa. Mandra-piandro izay voafidy ho ben'ny tanàna araka izany dia tsy maintsy misy misolo toerana vonjy-maika azy ireo. Mazava aloha ny voalazan'ny lalàna 4 tsipika 20 hoe ireo izay ben'ny tanàna milatsaka hovidiana dia toy ny mametra-pialana ara-dalàna ambara moa zany fa mametra-pialana ohatran'izay le izy dia rehefa avy eo tonga dia ny lefitry ny ben'ny tanàna zany no mitantana vonjy-maika an'ilay commune. Voalazan'ny lalàna ihany koa fa ny voalazan'ny didy amampitsipika zany ndrijateny rehetra fa ny PDS dia tsy afaka mihitsy irotsaka ilatsaka hovidiana. Andro natokana tsy asana saingy andresaka rama ny 17 novambra anatanterahana ny fifidianana. Voarara ihany koa ny mivarotra zava-pisotro misy alkôla amin'io andro io. Anatin'izay vaovao politika izay hatrany nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ireo mpikambana mandrafitra ny RMDM na ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Antoko hivondrona ny mpanohitra rehetra manerana nosy tsy ahivina fa ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana no voafidy ho lehiben'ny mpanohitra eto Madagasikara taorian'ny fifidianana izay nataon'izy ireo ny talatalasa teo. Tandravadikoditry ny demokrasia ny fanoherana ka tsy tokony atao ambanin-javatra hoy ny RMDM. Taky ny didy fampiarana ilay volavolan-dalàna 12 tsipika 13 izay mifehy fanoherana araky ny fanankatoavana tamin'ny fotoanandro ny araka izany ny RMDM hoarantsika ny fanampanazavana eo amin'ny sariny Stéphane Rakotomalala. Fa tsy mety ny misaraka. Tafajoro amin'ny fomba ofisialy ankehitriny ny antoko mpanohitra eto Madagasikara. Ny RMDM na rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara dia fivondronan'ireo lehibe n'antoko 12 izay tsy mitovy fomba fijery amin'ny mpitondra amin'izao fotoana. Taorian'ny fifidianana ny talatalasa teo dia ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana no lanin'ny maroanisa ho lehibe ny mpanohitra eto Madagasikara. Tsy fitsikarana fahatany fa arofanina ho an'ny mpitondra mba tsy hisian'ny fanaparam-pahefana ary rafitra anaramaso ny fitondrana amin'ny fanatanterahana ireo fampanantenana nataony tamin'ny vahoaka no isan'ny asa goavana sahan'ny antoko mpanohitra. Tandravadikoditry ny demokrasia ny fanoherana ka tsy tokony atao ambanin-javatra hoy ny RMDM. Tsy afaka mandeha ila raha teo ny fampandrosoana ny firenena ka noho izany dia mitaky ny ampiarana ilay volavolan-dalàna 12 tsipika 13 mifehy ny fanoherana izy ireo. Samy malala daholo ny olona fa hoe nahoana koa sara no tsy ampiarina aloha ilay lalàna efa misy izay ny lanina ary zareo ihany angena nanao tamin'io e. Za tsy teto Madagasikara tamin'ny nanovana ny lalàna io fa tany Afrika Atsimo na le lalàm-panondrenana zany na le lalàna momba ny antoko mpanohitra zany nanaraka fotsiny aho nanaja tsara sy nanaiky any fanapahan-kevitra tsy azy valozana nataon'ny ACC tamin'ny fifidianana izay filoham-pirenena tena manaja tsara hoe zao zany ny rafitra misy eto Madagasikara ny institution tokony hajaina dia tokony mba manaja ohatran'izany koa zareo. Mandaky tsy rano ilay tolo-dalàna izay nalefa ny fitondrana eny amin'ny anteny miram-pirenena amin'izao kosa ny lehiben'ny mpanohitra. Mariky ny tsy fanajana ny lalàm-panorenana izany ho izy ireo ary fikasana anampim-bavainy koa ny antoko mpanohitra. Demokrasia tena izy manaraka ny fiantriraisam-pirenena izay nitanjona hoy ny filohan'ny antoko RMDM Marc Ravalomanana. Rafim-panoherana matanjaka ary manaja ny lalàna mba ho fitaratra aty amin'ny continent afrikana no katsahin'ny RMDM. Efa mijoro izy hoe joro itsikely na anongana fotsiny na tena ijoro alampy ihany koa raha ohatra ka tena mifanaja avery tsara tendry hoe raha mifanaja miaino anareo zahay mijery anareo zay fianareo koa eno zahay fa manana ny kaiky efa raiko zahay ary mahafantatra ny tokony atao koa zahay ary manana ny fifandraisana amin'ny anivelany koa zahay na ny eto toerana. Nampahafantarina androany ireo mpikambana mandrafitra ny antoko RMDM misa enina ireo filoha lefitra isaky ny renivohipartany
ahitana sekretera jeneraly roa sy sekretera mpanatanteraka ary mpanolotsaina ny antoko. Mariana fa isy ny kongresy lehibe ataon'ny RMDM atoato. Valitsika kely rehetra eo izay pejy ny politika izay fa araky ny efa natsidika tanam-piandohana dia manambahiny ny fampalalam-baovao amin'ny ity takariva ity ny mopera Gabriel Randrianantenaina. Miarabanao mopera. Miarabanao Sonia ary miaraba ny mpanaraka ny vaovaon'ny Dreaming amin'izao takariva izao. Ya, mopera anisany andro sisa no isaina dia higadona eto Madagasikara ny Papa Raimasina, Papa François zany ao anatiny izay famangina apostolika ao ataon'izay tsara zavaina ihany ngamba ny mopera hoe inona marina moa ny tena hoe mahazava-dehibe izay hoe famangina apostolika ataon'ny Papa eto Madagasikara izay. Zava-dehibe tokoa ny famangina apostolika izay ataon'ny Papa François zay. Voalohany indrindra aloha eo amin'ny lafiny ara-panjakana dia ny Papa François dia sady lehiben'ny fiangonana katolika no filoham-panjakana ihany koa ka famangina ara-panjakana no lafiny anankiray amin'ny atongavany eto Madagasikara. Fantatsika fa voaingana nankalaza nanamarika ny fa-10 taona ny fifandraisana ara-diplomatika teo amin'ny fikatrana masina sy ny firenena malagasy isika ary azo lazaina hoe toin'izany ihany koa ary toy ny famangina apostolika efa nataon'ny Papa Joan Paul Faroux izay efa lasa olo-masina amin'izao fotoana izao tamin'ny taona 720 dia manambara fa na dia firenena kely aza ny firenentsika dia manandanja ho amin'ny fikatrana masina ary manandanja ihany koa anivon'izao tontolo izao satria anisan'ireo tafiditra ao anatin'izay firenena ovangin'ny Papa François izay. Ny lafiny faharoa dia amin'ny lafiny ara-pinoana ny Papa François dia mpiandriondry, ny Papa François dia mampiray ny fiangonana maneran-tany amin'ny maha-evekan'ny Roma azy dia manana didy hamangy ny eglizy maneran-tany. Zay moa ny afatra Kristy eo mandehana mampianara ny firenena rehetra fanatanterahana an'izay zao famangina apostolika ataon'ny Papa François zao. Mankahery an'ireo rahalahy ny sanabaviny any amin'ny firenena rehetra ary tsy ho an'ny mpino ihany no vanginy fa mankahery ny olombelona rehetra ny vahoaka malagasy manontolo ka vahintsika rehetra amin'ny Papa François hitondra afatra, hitondra fiadanana sy fanantenana zay mampangetahetantsika tokoa zany fiadanana izany ary mampangetahetantsika ihany koa ny fanantenana amin'izao vaninandro iainantsika izao raha ny zava-misy iainan'ny vahoaka malagasy midinina dia ho avy ny Papa François ankahery amin'ny finoana amin'ny mahafiadanana sy fanantenana. Araka izany tena zava-dehibe tokoa izay hoe famangina apostolika tanterahany Papa eto Madagasikara izay atsidika hatrany fa ny zoma fahaeniny volana septambra amin'ny 4 ny Papa François no higadona eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Tataky ny ahoana moa zany mopera Gabriel ny fandaminana sy ny fanentanana izay tsara ho amafisina amin'ny mpijery sy ny rehetra ihany koa izay hoe ho avy hitsena ny Papa Raimasina izay. Amin'ny fahaenina ka hatramin'ny 10 septambra tokoa no vahintsika ny Papa François eto Madagasikara. Misy fotoana kely ny alatsinainy fa 7 septambra mandeha any Maurice izy fa mbola miverina eto Madagasikara ary ny fa 10 septambra maraina no atao veloma mandao any Madagasikara. Ny fanentanana izay atao amin'ny fandaminana dia hoe vahoaka be no ho avy eto Antananarivo. Ataoko mbola tsy nisy ohatran'izany satria hatramin'izao fotoana izao dia enine tsy mahery no efa nisoratra anarana anatrika ny fotoana rehetra izay iarahan'ny Papa François amintsika. Ny fanentanana atao dia manentana antsika mianakavy mba hanaraka ny fandaminana rehetra satria sarotra raha zany vahoaka be zany na eo amin'ny lafiny fifamoivoizana na eo amin'ny fidirana sy fivoahana amin'ny toerana izay iarahan'ny vahoaka marobe ny filaminana ao anatiny ihany koa rehefa tonga ny fotoana satria liturgie vavaka no atao dia mila filaminana tanteraka ka raha tsy manaraka an'ireo fandaminana rehetrarehetra ireo dia raha mikorontana dia tsy ho tonga lafatra ny zavatra izay atao ary mety hoenatra ihany koa eo anivon'izao tontolo izao satria marina fa mpanao gazety
anjatony no avy avy amin'ny firenena rehetra anaraka ny fandalovan'ny papy eto Madagasikara ary naneto amintsika koa aza dia anjatony ny mpanao gazety zay efa nanao ny accréditation amin'io fotoana io ny tonga dia tohitrako amin'izay fanaovan-gazety zay hoe misy fenitra sy fepetra arahina tsy araky ny hoe mety mahazatra ny amba satria ny zareo avy any amin'ny bureau de presse ny Vatican mihitsy no manao ny fandaminana rehetra araky ny traikefa efa ananany isaky ny misy famangina apostolika ataon'ny Papa François tahaka an'izao dia manome ny toromarika ny toerana tokony isy ny mpanao gazety ny faritra tsy azo ioarana ary amin'ny toerana sasatsasany dia tsy ny olona rehetra no afaka miditra fa kosa misy ny sary sy ny feo zay zaraina zany hoe vokarin'ny tompon'andraikitra na ny avy any amin'ny fiketrahana masina na ny avy eto toerana dia afaka mizaran'izay amin'ireo zay te hampita amin'ny vantana dia raha manaraka an'izay fandaminana zay dia hitantsika fa rehefa misy ny famangin'ny Papa François ny ivelany afaka mahita daholo ny olona rehetra amin'ny fanaovan-gazety isan-karazany ny tena tia nanaovana fanentanana eo amin'ny fifamoivoizana miainga avy any amin'ny toerana ialan'ny mpizaika satria analiny ny mpizaika ho avy avy any amin'ny diocèse raika amby roapolo avelana Antananarivo zay ho avy eto Madagasikara dia isaorana moa ny ATT fa miezaka manampy amin'ny fandaminana rehetra zay anamora ny fifamoivoizana fa manomboka any dia efa misy ny toromarika nomena n'ireo zay mpandrindra any amin'ny diocèse ary ny arahana tsara zay hoe toromarika rehetra zay zay mbola mety ampitaina miandalana amin'ny fahitalavitra sy ny anao manjery rehetrarehetra dia ny filaminana ihany koa rehefa miatrika ny Papa François ohatra hoe eo amin'ireo toerana zay andalovan'ny Papa François ny voalohany indrindra dia ny miainga avy any Vato makony amin'ny nonseture apostolika zay toerana itobiny moa zany miainga avy any Vato dia fotoana lehibe io mandeha amin'ny fiara zay mikatona aloha ny Papa François dia avy eo rehefa tonga aty akaikikaiky ny lalany tsara saotra iny dia izy fotoana ivoany amin'ny Papa Mobile mandeha Papa Mobile zany dia hitany vahoaka rehetra tsy tokony miditra any amin'ny ampovoana arabe rehefa misy fandaminana fa afaka manao fahafantanana mioby ny Papa ary mahita maso satria zany mono mamaika ny vahoaka rehetra dia mahita ny Papa dia mahita soamantsara amin'ireo toerana zay ionana ihany koa dia misy toerana zay mazava ho azy tsy azo andehanana fa misy ny lalana sy ny sisa fa efa misy ny fandaminana rehetrarehetra ka mba hampilamina ary arakaraky ny milaminantsika no ahitantsika fahafaham-po afaka mahita amin'ny Papa François satria ohatra zao ena soa mandrakizay dia hitety ny vahoaka amin'ny Papa Mobile amin'ny Papa François alohan'ny androany sorona masina ary takan'izany koa ny sabotsy ariva alohan'ny aonana amin'ny tanora amin'ireo lalana zay andalovany amin'ny toerana sasany zay hovanginy dia azo antoka fa isy vahoaka ihany koa fa aoka mba eny amin'ny sisiny ary manaraka ny fandaminana rehetra atao ny mpitandro filaminana zay ngamba ny fanentanana kapobeny atao fa mbola maro moa no fotoana ifampiresana dia rarotana kely ihany ny fandalova-mopera atao anatin'ny logité mety azo fantarina ve hoe inona moa ny loha-hevitra amin'izay hoe famangina apostolika ataon'ny Papa eto Madagasikara zay ny loha-hevy-dehibe dia hoe mpamafy fiadanana sy fanantenana Papa François dia etao anatin'izay fotoana napapa azy zay dia hita hoe olony fiadanana mamafy fiadanana mampifandray an'ireo tsy mitovy hevitra dia hitantsika farany teo zao raha ka ohatra ny zavatra nitrangany amin'ny Soudan atsimo dia ny Papa François nampiantso an'ireo mpitarika politika sy mpitarika ara-pinoana tany Vatican dia hitantsika taorinan'ny laretrety nataon'izy ireo ny aona tamin'ny Papa François nanoloka ny tongotra izy ireo ny angavy mba hiavana ary tsy ampijaly ny vahoaka amin'ny alalan'ny ady sy ny korontana Papa François dia namangy an'ireo firenena silamo tany Maroka tany amin'ny Arabes Unis sy ny sisa dia anisany hoe misokatra mampifandray ary niezaka ara-diplomatika ihany koa ataon'ny fiketrahana masina amin'izay fampihavanana zay dia hitantsika fa tena mahomby amin'ny toerana maro ka noho izany dia tonga eto Madagasikara izy amafy fiadanana
eto amintsika mila filaminana mila ezaka kely amin'izao fotoana zao fantatsika ny zavatra mitranga ka antenaina fa niafatra sy ny fandalovan'ny papa François hitondra rivo baovao atsika amin'izay atao hoe fandripahalemana sy fiadanana zay hitondra fanantenana ihany koa satria betsaka reo atao hoe raha very finoana betsaka ny atao hoe very fanantenana manoloana ny zava-misy ainana andavanandro ny papa François dia mitodika any amin'ny hoavy mandrakariva ary etan'ny finoana moa zay fanantenana zay ary indrindraindrindra mafisin'ny fitiavana ny fisin'ny fifankatiavana zay anisan'ny atorian'ny papa mandrakariva ihany koa dia antenaina fa hitondra aina vaovao atsika zao famangin'ny papa François izao. Ya, ankasitrahany ianao mopera Gabriel Randriana antenaina secrétaire au niveau ny fivondrona bénéfique eto Madagasikara sady misany ihany koa ny serasera amin'izao fivahinianana famangina apostolika ataon'ny papa François eto Madagasikara izay antondrana izay fanazavana sy fanamafisana tsara ho fantatry ny besin'ny maro aminatin'ny fandaminana amin'ny fitsenana ny fahatongavan'ny papa eto Madagasikara izay. Misaotra nandray anay teto amin'ny logisité. Eny ary izay ny mahakasika ny resadresaka izay ny fanaovana tamin'ny mopera Gabriel fa isen'ny vetivety atao anatin'ny dokam-barotra isika dia miverina eto manohy ny fampahalalam-baovao.